Eny ary, ty ary aty de fio ao aloha zany ty tady kafe amin'ny lohako ty, fa efa zao indray zao aloha zany amin'ny fiainana safidiko iainana zany, manao an'ity zavatra ty atao amin'ny lohako eto. Bonjour daholo ô, miarahaba an'izay ato. Sa aiza daholo nareo? Mety mbola nanaty boninkazo. Coucou daholo. Aleo aloha ahoana manisy titre an'ity zavatra ity, fa be dia be le ankizy niteny anahy hoe mba asivy retour a, mba asivy retour am'le resaka coupe menstruelle. Coupe menstruelle tao amin'ny Instagram tao no zara tamin'ny historiako hoe zaho a nanapa-kevitra ampiasa coupe menstruelle, de asehoko anareo le coupe menstruelle avy eo, fa za koa tsy zatra manisy titre mihitsy ny fahaizany manisy ny titre an'itony e. Zay rehefa manao vidéo tsisy hanina mihitsiny, tsisy haingony mihitsiny. Aiza manisy ny titre an'itony ry havana? Commentaire ozy izy ny ato, fa ohatra misy olona manao le live, manao live reny, de mipotra reny ny titre, de maninona ny anay tony tsisy titre? Tsy mety ve le titre? Masque mystère indray ny ataon'le lika titre. Eny e, io zany e, coupe menstruelle zany ny resahako a. Coupe menstruelle de ty izy ty, kaopy kely, kaopy kely izy zany a, atsofoka ao anaty mofo kely, kaopy kely atsofoka anaty mofo kely. Ty zany mofo kelinao to de iainan'ity zavatra ity, dinaina an'ity zavatra, ohatrany hoe jerena hoe ngeza be ohatr'izao, fa tsy tena ngeza le izy. Fa alohany anazavako an'ity aloha, de tantaraiko anareo ny tantaram-bodiko hoe nanahoana tsara ny atomboako tamin'ity resaka fadimbolana ity. Voalohany indrindra, za tamy mbola kely, tamy vao tonga règle-ko a, de tsy mba niteny amy mamanay aho hoe tonga ny règle-ko, fa za moa débrouillarde kely zay mihitsy tamy mbola kely. Za tsy de zatra teto de hoe metehatra amin'olo zany, fa ohatrany hoe za foana rery eny manaonao ny fiainako, ohatran'ireny any reny manaonao ny fiainako reny. Coucou daholo aloha, coucou daholo aloha a. Miarahaba an'izay tafiditra aloha, de miarahaba an'izay tafiditra sy ireo izay mbola nanaty voninkazo ny maty a. Ny sasany zao tsy voninkazo no nateriny fa karatra mpifidy. Misy nanatitra voninkazo ny maty a, misy nanatitra karatra mpifidy. Ezaka hiteny miadana ahako am'izay any satria miatraika amin'ny fiainam-pananahanareo ty zavatra ty. De nampiasa de tam'zahako vao règle hoa sisy na mantsy anareo a, de za zany le ohatrany hoe mikarataka kely eny foana ahako, de fantako fotsiny hoe asiana pelia rehefa règle, fa za tsy niteny amy mamanay hoe règle anie aho. De io pelia io sisy nareo a, hitanareo le asorina le scotch an'le izy, de lenahy le scotch an'le izy iny mihitsy a napetako tam'le mofo kely ohatran'izao, le scotch an'le izy mihitsy zany napetako tamin'ny mofo kely ohatran'izao a. De gaga fa 30 minutes de tasy le izy, de gaga. De farany a, de fantako any taty aoriana aika le scotch mipetaka amy slipy a, fa le partie le malama no mifampikasoka amy mofo kely. Ka ho anareo zay vao tonga règle ka mety hoe tsy mahasahy miteny any ray aman-dreny a, tokony hiteny aloha zany raha ny tokony ho izy, de le scotch amy slipy a, fa le malama, le partie malama iny a amy mofo kely iny zany no mipetaka amy mofo kely. De zay zany nataoko tamin'ny voalohany. Avy eo izy nareo rehefa nanomboka ny lehibe a, de nandreraka be anahy mihitsy ny mampiasa. Tsy haiko raha za rery ny mpanao an'izany a, fa za mangetaheta be mihitsy na isaky ny misy an'le pelia be iny ao amin'ny fivaviako ao, tsy mahazo aina mihitsy aho, fa ohatran'ny mangetaheta be zany foana ahako, de tsy zakako mihitsy manao an'le pelia. De avy eo indray a, de ankoatran'ny hoe mampangetaheta be le pelia a, tsy haiko hoe za ve ny manana problème, fa za tena mangetaheta be rehefa manao pelia. Fa rehefa matory ianao, rehefa tsisy lehilahy angamba tsy afaka mahazo an'ity, tsy afaka miteny ngamba ny lehilahy hoe: "Eh Vanessa, je te comprends." Tsy je te comprends amiko ianao, fa rehefa matory zahay vehivavy, rehefa règle, pelia efa ngeda be ohatran'iny ny anaovanay matory zay, tsy afaka matory amin'ny lamosiny zay tompoko, fa tsy maintsy mirirana. Fa rehefa matory amin'ny lamosiny zay, de mitsotsorika miakatra an'iny hazon-dambosinao makany amin'ny dohanao, miakatra aty amin'ny lohanao aty le rà. Maraina ny andro, mihosina rà be iny lamosinay iny. De zay zany anisan'ny tena nahatsiravina anahy tam'le resaka le nanao serviette hygiénique aloha, tena hoe tsy zakako hoe nanao an'le serviette hygiénique. De rehefa nanomboka ny lehibe am'izay, de nahita an'le tampon, de nampiasa tampon. Moa ny tany amin'ny dokotera koa tsy nazaka nanao le serviette hygiénique, fa mangididy be mihitsy ny mofo kely zany, sady misy mibotsimbotsina be am'le. Misy mibotsimbotsina be amin'ny feako rehefa manao an'le serviette. De ozy le docteur: "Mampiasa tampon." Pelia mihitsy ve sa talia? Pelia zay ny aky, génération antitra be zay nanomboka tamin'ny pelia zay. Tena pelia le ohatry zao iny, le ohatra mofo dobera be iny, iny nanombohanay zay. Vao avy eo vao nisy ny talia, de zay vao avy eo vao nisy ny Always, Perfit zay. Nefa antitra e, jerendry ohatrany hoe mitana be ohatrao fa efa mamasosy be zay. De bref, de nampiasa tampon. De rehefa nampiasa tampon a, de lasa ni se renseigner be a, satria matahotra an'le choc toxique, syndrome de choc toxique, SCT izy zay eh. Satria matetika rehefa mividy tampon ianao, de teneny zareo foana hoe tandremo a ny risque na syndrome de choc toxique. Teny anao ange raha miteny aingana be ka ohatra ka hoe tsy azonareo e. Fa nampiasa an'le tampon ihany aho zany aloha, de nampiasa tampon foana. Ny mahatsara ny tampon ndray re, de rehefa matory ianao, de tsy mitsotsorika any amin'ny atidohanao le raha, fa matory am-piadanana ianao, tsisy raha mitsotsorika miakatra any amin'ny atidohanao tsony, fa tena hoe matory am-piadanana ianao rehefa manao an'le tampon. Afaka milomano ianao, afaka manao rehetrarehetra ianao. Mila hay tsara fotsiny manatsofoka anazy a. Rehefa manatsofoka an'le tampon, de ny position a, tena ohatr'izao, tsy asehoko anareo le partie, fa ohatr'izao, ohatrany hoe ohatr'izao de amin'iny. Fa rehefa tsy mitsofoka, rehefa marary le tampon a, de ny dikan'izay a, tsy hainao ny nanatsofoka anazy. Fa manatsofoka anazy zany ohatra le manao missionnaire reny, ho anareo efa mahalalala, ohatra hoe manatsofoka an'ireny, manatsofoka an'le tampon. De raha marary le izy a, de satria tsy hainao ny manatsofoka anazy. Ohatra hoe aka tampon a zao, de nampiasa tampon karazany be dia be aho, fa ty zao ny tampon ako nampiasaiko am'izao, satria niezaka nitady aho hoe tampon bio, satria mbola ho ela reto vao ho be vokaka. De efa nieritreritra hoe mbola ho ela vao ho be vokaka, de efa nieritreritra hoe tsy maintsy mitady zay tena hoe protège hygiénique mandra-pahatonga zay mahabevoka anazy zany. De nandramana daholo, de nanandrana an'ity a, de niezaka rehefa nanao tampon, de niezahako hoe tampon bio le izy. Tsika mihina fatany mihitsy anaty fahasalamana, de hoe tampon bio le izy. De rehefa manatsofoka an'le tampon, matetika izy misy applicateur, fa rehefa tsisy applicateur zao, izy misy applicateur a, de mora manatsofoka anazy a. Ohatr'izao fotsiny, de manao le position le manao missionnaire iny ianao. Missionnaire ny anarany iny. Ry Natacha zao mahay an'izany position missionnaire zany zao. Tokony ho ry Natacha zany raha misy afaka mijoro vavolombelona hoe ohatrany ahoana le position missionnaire, na levrette koa ngamba izy iny, na le zèbre en sursaut. De ohatr'izao manatsofoka anazy, de atsofoka ny tampon, de normalement izy zany mivoaka ohatran'izao. Rehefa tsy misy an'le applicateur indray izy a, de ny fataoko manatsofoka le tampon a, ataoko atao amin'ny tanako atao ohatran'izao, de iny no manatsofoka anazy ohatr'izao. De mila mitsofoka anatiny tsara izy am'izay tsy marary. Sady manoro anareo aho zany, anareo zay mampiasa tampon a, nefa milaza fa hoe marary, de matoa izy marary a, de ratsy ny fipetrany zay. Fa normalement izy tsy tokony marary mihitsiny, tsy tokony marary mihitsiny. De iverenako aminareo am'izay le hoe choc toxique. Fa maninona ahako zany na tonga naneritreritra hoe ohatrany tsy mety amiko indray le tampon, fa matahotra an'le choc toxique ahako? Ny choc toxique a, de zavatra efa dangereux be, rara le izy, rara fa tena dangereux be rehefa voan'le izy. Satria inona ny choc toxique? Rehefa mampiasa tampon ianao, na mampiasa serviette hygiénique koa ary ianao, possible misy an'izay a. Fa rehefa mampiasa tampon ianao a, normalement tsy tokony hidépasse 6 heures maximum ny tampon. Rehefa misy corps étranger zany ao anaty fivavianao ao a, de tsy tokony hidépasse 6 heures. Ny problemako de za mahita zay matory efa ho 12 heures, 6 heures. Ohatra hoe matory amin'ny alina, de ny amin'ny atoandro vao mifoha. Zany hoe le tamponako zany mijanona ao foana mandritra ny alina mandra-parain'ny andro. Nefa raha ny tokony ho izy a, ny conseil zany, de ny tampon, raha matory, raha mampiasa tampon ianao rehefa matory, de manisy réveil. Ho anareo mampiasa tampon a, de manisy réveil après 6 heures, de soloina le tampon. Satria le choc toxique a, de ny fitrangany a, de ao anaty vatantsika ao misy bactérie. De rehefa misy raha mistagne, rehefa mistagne ao anaty vatantsika ao le bactérie, de lasa milieu favorable ahafaha le bactérie mamoaka toxine. De iny am'izay miparitaka any amin'ny vatana avy eo a, de miattaque ny organe. Efa misy karazana olona zao rehefa voan'le choc toxique, de tsy maintsy hoe misy anapahana ny partie amin'ny vatany mba hoe ahafahan'ny fony miodina tsara, zay organe vitaux rehetrarehetra mba afaka miodina zany, de tsy maintsy misy partie amin'ny vatana nanapahana. De zay ny risque an'le tampon, hoe rehefa. De rehefa manao tampon zany, de ezahana hoe raha hoe olona manao tampon ianao a, de ataovy hoe amin'ny alina, de manisy réveil a, après 6 heures tsy maintsy asorina, satria misy olona miteny za koa zany teneko anareo zany hoe za misy fotoana manao tampon amin'ny alina, nefa efa hoe tsy tokony hidépasse 6 heures ny zavatra anaty vatana any a. Za misy fotoana 12 heures matory, 16 heures matory, de le tampon zany ao anatiny ao anaty fivavianao, ohatra manao firaisana ara-nofo en permanence ao anatinatiny ao ianao. De zay ny risque tam'le tampon zay. Ny tampon, ny risque ny serviette hygiénique indray a, de ny produit chimique. Ny tampon sy ny serviette hygiénique de samy misy produit chimique ampiasaina am'le izy. De anisan'ny produit chimique hitan'le olona am'le izy zao, anisan'ny hoe mahavoan'ny cancer ny, tsy haiko raha le phtalate sa inona izy zay, fa tsy afaka miteny le terme satria sao de diso ka hoe miteniteny foana eto, fa anisan'ny nahitana trasina hoe mahatonga ny olona voan'ny cancer ny serviette hygiénique, raha sendra hoe misy olona tsy mahazaka. De zany hoe sady misy risque ny serviette hygiénique, sady misy risque ny tampon. Ny hitako hoe tsy misy risque zany zao a, de ny serviette lavable, le taty culotte bebe anareo reny, satria iny zany tsisy produit chimique amin'iny, fa zany hoe mivongovongo miaraka amy slim jean ianao, be tapony be ianao miaraka amy slim jean anao ianao amin'iny fotoana iny. Fa na serviette lavable ary a, de mila sasana foana. Za nefa vita tany Madagasikara ny stageko mpanasa lamba, tsy mahavita manasa lamba ntsony a, tsy vitako tsony le manasa lamba. Fa ny hitako solution tena hoe tsara indrindra zany zao a, de ny serviette lavable sy ny culotte menstruelle. Misy le culotte menstruelle, le slip iny zany tonga de efa sady serviette, de mila sasana le izy. De zay teneniko anareo zay hoe za tsy mahavita manasa lamba ntsony, za atsofoka anaty machine lamba de avoaka. Tena ny zany fanasan-damba zany a, tsy vitako tsony zany, tena mifona zay ny tsy afahako hoe miverina amin'ny Madagasikara tsony. Tsy mahavita manasa lamba tsony a, marina mafy, tsy vitako tsony. Ampy ahy zay fanasan-damba zay am'le savony maimbo-tay, ampy ahy reny, tsy mahavita an'ireny tsony a. De zay zany nazavaiko anareo zany zao. Ny arakareo ve le zavatra teneniko sa miteny haingana loatra? Teneniko aloha zay ama commentaire kely hoe miteny haingana loatra ve za? Salohy loza, tsy mbola nifonan'olo tampon tamin'ny alina, lasa matahotra. Tena teneniko, tsy resaka fampitahorana le izy, fa le choc toxique, syndrome na choc toxique a, vita tena hoe ka tena rara, nefa raha sendra ny andro miditra ianao zany a, sanatria zany hoe voatapaka. Fa rehefa azo atao, rehefa mampiasa tampon amin'ny alina, de aza ajanona ela, fa manisy réveil ianao a, de manisy réveil, de asorina, soloina ny tampon. De rehefa ohatra ka hoe adino ny réveil, de amin'ny alina ataovy le tampon le tsy le ataovy le normal, fa tsy le hoe matanjaka be, le afaka mitahiry raha be reny, de am'izay heninao le izy rehefa tasy, de mifo, de soloinao le izy. De Zolinia, choc toxique sa choc septique? Choc toxique raha tsy diso, syndrome de choc toxique zay aloha ny soratra matetika am'ireny tampon reny. Zay zany zao hatreto aloha zany nazavaiko anareo a, ny tantaram-bodiko hatrao amin'ny serviette hygiénique sy tampon a. De samy efa nampiasaiko a. Ny risque ny serviette hygiénique sy tampon zany a, de produit chimique le izy a, misy herbicide hono ao anatin'ireny coton reny. Hitanareo le am'le serviette hygiénique io zany a, misy pesticide mety anisan'ny mahavoan'ny cancer. Misy le phtalate a, le phtalate a ohatrany hoe anisan'ny mahatonga ny vehivavy tsy miteraka, possible mahatonga ny vehivavy tsy miteraka raha zay hono zany ny étude hita moa zany. Fa za moa tsy nanao an'le étude, fa zavatra hoe zavatra rehefa s'informer momba ny fivaviako fotsiny a, de zay no hitako ao anatin'le izy. De zay zany zao, de zay zany a mahatonga ny hatreto zany ako a, serviette hygiénique sy ny tampon a. Mbola mampiasa tampon a zao rehefa tena hoe tsy maintsy mampiasa, fa ezahako soloina matetika, ny ezahako soloina tena hoe tsy mihoatra ny 6 heures, fa taloha zany teneniko anao zany hoe ela be. Ny mikasika ny serviette lavable, tena tsara raha mahavita manasa lamba, raha soherina, de mampiasa serviette lavable, fa izahay moa zany a, de tsy mahavita manasa an'ireny. Ny culotte menstruelle koa zany hatreto de tsara, fa tsy mahavita manasa an'ireny koa zay, sady le mbola hiverina hanao culotte koa tsy vitanay intsony. Ianay rehefa tady kely le ahazina 3 minitra de mainy reny ny zakanay zao. De manarakarak'izay, resaka an'le coupe am'izay aho zany, satria zany mitady a inona zany a ny afaka mety hoe possible. De ty le coupe, ny inconvénient ty de mitovy ny tampon ihany a, corps étranger atsofoka anaty vatana. De mitovy am'le tampon ihany a, tsy tokony mijanona ela satria misy raha miangona ato a, de tsy tokony mijanona ela satria rehefa mistagne ny raha de mahazo aina le bakteria, de avy eo izy mamoaka toxine, de iny le miparitaka any amin'ny vatana, mahavoan'ny, mety possible mahavoan'ny choc toxique koa zany a ny coupe menstruelle. Fa mitovy ny tampon izy a, tsy maintsy soloana 6 heures. Ny olona, ny influenceur mpivarotra ny coupe menstruelle matetika de miteny hoe tsy maninona mihitsy le izy fa apetaka ao le izy ny maraina, de amin'ny hariva le izy vao videnao. Non, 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 tsy 12 heures fa 6 heures maximum. Isaky ny 6 heures de soloana, videna zay zany. Zao anisan'ny inconvénient ny hoe mety possible fa tsy voatery a, fa isorohana fotsiny hoe de soloana isaky ny 6 heures le izy. Ina koa ny inconvénient ny anankiray voaloha, rehefa tsy mahay rehefa matahotra raha, satria tena milalao raha rehefa mampiasa an'le coupe menstruelle. Raha misy olona afaka mitémoigner nge ato amin'ny anako ato, raha efa nisy nampiasa ina moa ty izy ty, an'ity coupe menstruelle ty, fa tena milalao raha ianao ao anatin'le izy a, de noho izany a amy toilette alainao, satria rehefa hivide an'le izy ao amy toilette ianao de mila misy fanasana tanana eo, fa raha tsy zany ohatry ny marikoriko be zany. De mila tsy matahotra raha zany rehefa mampiasa an'ity. Zay zany anisan'ny mety hoe hitako hoe inconvénient le izy. De manarakarak'izay, inona koa ny mety hoe inconvénient? Zay aloha zany hatreto, resaka mety hoe atahorana choc toxique raha tsy mitandrina, de ny le zay hoe tsy maintsy milalao raha zay ianao rehefa mampiasa an'le izy. Par contre, ny avantage aloha zany hatreto a, de na deux cycles zay no nampiasaiko anazy a, ohatry ny tena hijanona am'ty ahako a. Tsy manao pub a za, tsy miteny anareo hoe tia ny tsara, fa samy mijery hoe aiza no mampety anazy. Raha le lamba sasana iny no mety aminao a, sasao ny lamba. Raha le tampon mety aminao a, de mampiasa tampon. Fa ho anahy manokana zany, hitako mahazo tombony am'ity, satria ny vidin'ity ty anankiray ty zao a, ty manodidina ny 20 euros eo ty fotsiny, nefa ny amin'ny anana ny vidinao a, de isaky ny 5 taona eo ny soloanao, zany hoe 20 euros indray zany ny vidinao, de isam-bolana anao tsy mividy tampon intsony. Tsika vehivavy ony a mampiasa eo amy 10 000 serviette hygiénique sy tampon eo isa-taona, de zany vola mbola miala amintsika. De raha ohatra hoe any Madagasikara izy mety lafo a, fa raha ho antsika aty izy, raha misy afaka mandefa ny olona any an-tanàna, 20 euros izy aty, manodidididina ny 20 euros eo izy aty. De eo am'le fampiasana azy am'izay, ohatrany hoe jerenareo hoe ngeda be ohatran'izao io, fa rehefa anatsofoka anazy a, de misy fanatsofoana azy maromaro. Misy olona manao anazy ohatran'izao, potserina de ohatr'izao, de rehefa atsofoka reo ohatr'izao iny zany ny fo ory ny fivavianareo, satria za manko tsy de tena mitenin-dratsy kosa e. Rehefa mitsofoka ato fivavianareo ohatr'izao io a, de rehefa mitsofoka de misokatra ho azy, de lasa ohatr'izao izy ao anaty fivavianareo. De mba assure tsara hoe tena misokatra tsara, de somary sady akarina le izy ny ahodina kely ohatr'izao, de sûr hoe tena misokatra tsara izy zany a. De mitaty an'le raha ao zany zao izy, mitaty an'le raha ao zany zao le ty kaopy kely ty. Soit ohatr'izao ny anahy, ohatr'izao ny hitako hoe mety amiko am'le za mbola vierge, de ohatr'izao ny fomba atsofohako ny pliavako anazy ty zany. Ny pliage-ny a, tsindriko ohatran'izao a, de io lohany kely io no mitsofoka any, tsy ampafirin'ny boboty io lohany kely io no mitsofoka any a. De rehefa mitsofoka io a, de mivelatra ho azy izy rehefa tafitsofoka ao, de ohatr'izao izy zany ao anatiny ao. Ty a tokony hoe hitanareo ty zao le ty a coupe menstruelle le taloha, le mbola le modèle taloha, fa ny ankabeazan'ny coupe menstruelle am'izao efa tsisy an'ity ambany ty intsony, de tonga de miakatra ohatr'izao. De ty zao ny anahy nanapahako, satria rehefa ampiakariko le izy de ohatry mbola tsapako mivoaka kely eo amin'ny molopo ambany eo le tige kely ty, de nanapahako kely teto le izy. Tsy tokony akarina ambony be, satria ho antsika efa nampiasa an'le coupe menstruelle, matetika misy fuite a, de mahatonga le izy misy fuite a, soit kely loatra le coupe, ny fivavianareo nefa mivelatra be, de misy fuite le izy, soit le izy a nakarina ambony be. De normalement zany le trompe zany tokony hoe eto mandatsaka an'le raha, fa rehefa akarinareo ambony be izy, de le trompe lasa eto ananina eto, de lasa mivoaka le raha. De normal tsara, cycle, premier cycle sy deuxième cycle eo anao tsy maintsy mbola misy fuite foana mandra-pahazatra le izy a. Fa raha vao voalohany nampiasa, de mampiasa coupe a, de manisy protège slip. De zay ny fomba fanalana azy. De avy eo amaky fanontaniana raha misy mametraka fanontaniana. Ny fomba fanalana azy de fadiana, de fadiana no misintona an'ity ohatr'izao. Zay mahatonga an'le coupe menstruelle am'izao tsy de misy an'ity an'ity intsony, satria la misy effet ventouse le izy ao anatiny hoe misy effet ventouse, de lasa misy hoe atahorana hoe raha hoe manao an'izao foana ianao isam-bolana, de mety hoe misy descente na organe. Fa ny fomba fanalana anazy de ohatrany hoe ny tananao zany aloha zany tenako anao tena hoe milalao ianao ao anatin'le izy, milalao raha, satria rehefa manala an'le izy ianao de ny tananao tsy maintsy mitsofoka kely ao de mi-pince, de avy eo misintona anazy moramora ohatr'izao, am'izay miala le effet ventouse any ambony any. Fa raha sintomy modegany be ohatr'izao io, de mi-résiste eto amin'ny anina eto, de lasa misy effet ventouse. Fa somary potserina, de lasa misy rivotra kely zany, de iny manala le effet ventouse de iny am'izay izy mipidinina moramora, de videna, de vita ny chocolat. De zay zany le coupe menstruelle vita amy silicone chirurgical izy ity hono, tsy haiko tsara. De zay. De hatreto zany zao, cycle anankiroa zany nampiasaiko an'ity hitako pratique be le izy fa zay teneniko anareo zay, ohatry ny tampon ihany le izy de tsy ezahako zay ny mahakamo an'izy, satria amin'ny alina miezaka mifoha ianao, mbola dizina be iny, misava fo ambany ohatr'izao, dizina be iny ianao, mikarokaroka amin'ny fo ambaninao ianao hamoaka an'le izy, hi-vide an'le izy. Zay ny problème. De zay. De ndraso hamaky fanontaniana raha misy haiko ve manazava an'le izy. Ahoana kay ny manala an'le tampon? Tsy mahakamo be ve misintona an'iny tampon iny? Tsy mahakamo be zany misintona an'ity tampon ity, fa amy voalohany fotsiny ianao, ty zany tsy possible tapaka mihitsy, amy voalohany fotsiny ianao no ohatrany hoe mana, fa rehefa zatra ianao tsy maninona intsony, rehefa zatra ianao tsy maninona intsony. De misy olona manontany hoe sao de hoe atsofoka any iny de tonga de milentika any? Tsy possible milentika any aky iny tsy possible milentika any iny, fa tsy voasikotra foana io. Fa aza adino fotsiny, matetika misy tampon sasany zao le tige ty ohatrany hoe miforiporitra eto ambany eto, de aza adino fotsiny ny manala an'ity alohan'ny anatsofohana anazy. Rehefa manatsofoka anazy, de raha lava hoho zao ianao, de mba tsy hisian'le hoe hoho mba sûr hoe mitsofoka tsara izy, de ataonao aty amin'ny farany aty le hoho, de avy eo atosika anao amin'iny ohatr'izao kay. Ary sao de mba tokony gynécologue ary aty le like tsofoka anao ohatran'izao. Zay za nanandrana le Bayane, za nanandrana le culotte menstruelle fa tsy ampy adiny 1 de nitete so, fa nanandrana tao an-trano, mbola mitady marika mbô tena misy marika tena ratsy hono ka, misy marika tena ratsy am'le culotte menstruelle. Fa raha ny hitako, ny marika tsara ampiasain'ny olona zao de le Dim de le Socup, reo zao marika ohatrany hoe tsaratsara ny avian'le izy. Fa misy marika zany tena tonga de ohatrany hoe mody ataony hoe culotte maintimainty fotsiny kay, culotte tsotra am'le 300 reny ny amidiny anao. Feno asiny araka aky sady mazava tsara, fa za nanandrana tampon fa voaray ihany no nampiasaina, fa matahotra an'le choc toxique. De rehefa matahotra an'izay choc toxique zay, fa na mampiasa serviette hygiénique koa ary nge possible tratran'le choc toxique e. Fa ny risque koa fotsiny ambonimbony am'le tampon, satria le raha ao anatiny ao. Fa raha manao serviette hygiénique koa ianao ka tsy misolo maraina mandra-parivon'ny andro, de possible tratran'iny choc toxique iny ihany rehefa tsy rehefa mijanona ela be le raha, satria le raha mi-stagne, fa zany hoe mba aty avelany, extérieur zany le raha, fa tsy tena tonga de direct be ao anatiny, fa le tampon fotsiny le izy ao anatiny. Zay no maha ambonimbony ny risque an'le izy. Fa zany akory tsy atao mampitahotra ka hoe inona zany, fa de anao bevoka zany, de am'izay de voasoroka zany zavatra rehetrarehetra zany, sady le règle douloureuse isam-bolana ty koa moa zany efa tena maharikoriko anay. Fa tsy any le izy, fa ohatrany hoe risque teneny zareo fotsiny, tena hoe 1% isa-taona angambany ary moa sa inona no misy an'le izy, fa mba hoe isorohana fotsiny zany mba tsy anina. Ah, rehefa afaka ve le mono teo amin'ny tapikandrina sy orona tamin'le traitement? Mbola reo izy ireo, mbola reo izy ireo. Nicole Veroantra, fa za betsaka mampiasa an'ireny, juste stérilisena tsara fotsiny, tsy misy retour ratsy, fa betsaka ny matahotra. Tsara kokoa efa niteraka ny mampiasa azy, zay ny lafatra. Resaka tampon aza mbola polémique be. Za tamin'ny niteraka nampiasa tampon fa nandamina be. Zay mila fanazavana fa fanampiny mandefa vola sady manao fitadiavam-bola ihany. Ary Nicole Veroantra, sady tsy aloha indray to de apetraka koa le vidin'le opération kaiky tena zany mihitsiny. Rehefa mbola tsy niteraka aloha zany de aza manatsofotsofoka zavatra, serviette hygiénique ampiasaina rehefa mbola tsy niteraka, de rehefa mbola tsy niray ara-nofo moa zany e. Rehefa niray ara-nofo ianao, na tampon, serviette hygiénique, samy misy risque daholo. De ty tampon ty misy taille 1 sy taille 2. Ty zao ny anahy 1 satria za mbola vierge, fa taille 2 le izy raha rehefa somary dabadaba. Efa somary malalaka zany ny, tsy malalaka akamiko e, rehefa maherihery ny flux anao, rehefa be raha be anao a, de le taille 2 ny ampiasaina, na raha mampiasa taille 1 anao de mety tena mila misolo matetika. Ah. Za ty ivelany fa aleoko aloha manasa lamba amin'ny tanana nareo ke mazotoko. Za tsy vitako tsony iny manao kiala zany iny, tsy vitako tsony. Fotany e. Ma iny zany no tena mba anisan'ny sorako an'Andriamanitra mihitsy nahitako an'ireny machine lavette aty reny, fa zany fahoriako manasa lamba zany aho taloha, teneniko anareo. Zay tsisy rano tao aminay fa matsaka. De matsaka anao, matsaka amin'ny bidon anao, ianao sipa milay kely ohatr'izao matsaka miaraka amin'ny doko miaraka amin'ny bidon anao, mifanena amin'le olona le mba mahatara anao reny anao miaraka amin'ny bidon, kapanao tsy mitovy anankiroa, ny akanjonao tsy mandeha amin'ny zelônina, miaraka amin'ny bidon anao, de anao manasa lamba, de mana lamba, de ah, tsy vitako tsony. Miora ori les culottes menstruelles, serviette lavable aky tena tsy clé, tena hoe tsy alailay be ve le anasan'iny koa mbola raharaha. Le serviette lavable aloha mety tena tsapa be mihitsy na mikodongodongona be ao, fa le culotte menstruelle hono tena ohatrany hoe manao culotte ndry, tsisy zavatra midongona ao fa tena ohatrany hoe manao culotte, fa le culotte zany tonga de efa misy hanina maty maka an'le raha de mitehiry an'le raha. Za aloha mbola tsy nampiasa, raha misy tsy haiko, tsy mbola raha efa misy string menstruel mety hanao ihany, fa le culotte ngeda be tsy vitanay intsony. Fiainanay tena efa manomboka henahena kely daholo zay azo ahena. Raha misy fanontaniana de hamaly aho, de avy eo afaranako am'izay. De olona efa tsy vierge intsony zany vao afaka mampiasa an'ireny raha ny tokony ho izy. Rehefa mbola tsy vierge, rehefa mbola vierge anao, de aloha mijanona amin'ny serviette hygiénique ihany aloha. Nenay reny efa serviette hygiénique rehefa sahirana tena maraina mivoaka ny trano fa hariva vao miverina, de zay le ezahana soloana na serviette. Sady ny problème an'le serviette hygiénique a, matetika misy fofona. Tsy haiko nareo raha nanao an'izany, fa za rehefa manao serviette hygiénique, de rehefa mipetraka ianao a, de miezaka mipetraka moramora ohatr'izao, am'izay tsisy le impression hoe de miakatra kely le fofona. Tsy haiko hoe henon'ny olona ve le fofona iny, fa za maheno fofona foana rehefa manao serviette hygiénique, satria le contact an'le raha am'le rivotra de efa elaela zay nanao lavitsy rivotsy lobaty zay. Coucou Vanessa Rio Rio, tsy mpanao commentaire za fa ity mba nanaitra: misy toilette intime tsara aty Adako sao mahasony hafa ihany koa, miaro amin'le karazana olana amin'ny fivaviana. Ny toilette intime ahoana? Ny le savon intime ve zany sa inona? Za tsy mampirisika olona ampiasa an'ireny, sa tsy zay le tiany Rio teneniny, le karazana gel douche intime, fanasana fivaviana intime reny. Rehefa tsy dokotera manome anareo reny de aza manao. Coucou i Michel. Ana tena mety be le lavable machine, zahay mivarotra SHL sy culotte menstruelle lavable vita malagasy, vehivavy miary, serviette hygiénique lavable, couche lavable. Zany hono rankizy, jereo a. Ah, Rio, za mampiasa fa tena ohatra mandraraka dite, fa saingy raha le izy. De zay ny teneniko anareo hoe tena milalao raha am'le izy, satria hitanareo rehefa misintona an'le izy ohatran'izao ianao a, rehefa manatsofoka ny tananao hivide an'le izy ianao, de feno raha daholo iny tananao rehetrarehetra iny. De avy eo le izy rehefa videna ohatr'izao de araraka, de eny e, mety hoe vita fafana ohatr'izao fotsiny raha ohatra hoe ivelany ny lavabo fanasana tanana, de mety hoe vita ao ivelany, fa za aloha miezaka mitady foana rehefa misy toilette hoe mitady an'le toilette misy fanasana tanana ao anatiny. Kantony ihany, za ke efa nampiasa sady mila désinfectena foana rehefa avy mampiasa, satria kirakiraina be amin'ny tanana rehefa manasa azy. Rehefa le am'le fotoana ny règle iny a, de rehefa kobanina fotsiny le izy de mety. Ohatra hoe vita iny zao de manasa tanana, mazava ho azy moa zany alohan'ny antsoanao izy de manasa tanana tsara ianao, de avy eo videnao de kobaninao iny, fa rehefa vita am'izay ny règle de ampangotrahana. Ohatra ty zao efa vita ny règleko, de manao rano mangotraka de atsofoko ao le izy de ampangotrahana, de zay ny stérilisena anazy. Tsy haiko hoe any Madagasikara ve mianala. Za manana tampon 200 carton hoa, tsy ilaiko intsony, zay mila manery fitoerana eto anaty fotsiny io, fa za tsy te hampiasa tampon intsony. Mianala hono ho an'izay olona mila tampon. Jereo avy any aloha ny datiny a. Ena koa serviette hygiénique tena rehefa sahirana tsy mba misolo efa ho 12 heures angamba, satria mivoaka ny trano maraina de areo vao tonga, de zay vao ah, zany tandremana zany. Tsy manelingelina be ve iny? Tena tsy heno matoa izy henonao a. De tsy mipetraka tsara izy zay. Matoa izy ianao de mety hoe tsy natsofoka tsara fa ohatr'izao, de hito eto amin'ny molony eto daholo reto. Fa rehefa mitsofoka tsara any io a, mipetraka ianao, tsy maheno. Manao sport a, manao an'ity sady manao sport. Rehefa manao an'ity tsy ohatry ny tampon e, tsisy ninona henoko mihitsiny, tena tsisy ninona henoko mihitsiny. Raha amboana mampiasa aho fa tena mety rehefa mipetraka tsara, fa oui, misafolitika kely rehefa manala azy, mivide isaky ny mipipi. Tena misafolitika, fa izy io tena hoe eritrereto hoe mividy any Madagasikara izy mety mbola lafo a, satria ianao zao ohatra hoe isaky ny cycle ray de mividy serviette, de nefa ianao mividy an'ity indray a 20 euros, de maharitra 5 taona ity. Misy tampon sasany maharitra 10 taona, fa ny anahy moa zany ty tsy ajanoko ela fa 5 taona. 5 taona zany ianao de miaraka amin'ity fotsiny ianao isan'andro rehefa règle, fa tsy mividy tsy mividy inona moa ty izy ty, serviette intsony. Za mampiasa ozy Lucia, tena milalao raha aloha e. Ilay fampidirana azy fotsiny no intelo napiditra vao hitako ny tena hoe mety sady mitsitsy. Ny anahy 16 euros no nividianako azy. Misy hoe stérilisena amin'ny rano mangotraka le izy alohan'ny ampiasana azy, fa ny anahy nividy ohatran'le tasy kely zay za, de ao anaty micro-ondes fotsiny de vita. Ie, misy an'le soak-up ngamba izy zay efa misy fanadiovana anazy, fa be dia be ny fomba pliage le izy. Mijery nareo hoe pliage na coupe menstruelle, misy ohatran'le nataoko anareo iny zao iny. Ty zao ny anahy no hitako mora indrindra ny satria tena io no mitsofoka voalohany, de avy eo izy mivelatra ho azy eo a. Misy an'ity a, de misy ohatran'izao zay koa izy zay, tsy tadidiko fa misy karazana pliage, fa iny voalohany iny ny fanaovako le anahako. De zay, tsy manelingelina be ve? Tsy manelingelina. Gaol ozy izy, ngeza be kosa iny e, tsy tafiditra ato amiko ato. Nefa ny nampidirana an'le concombre be anareo iny ary nareo tsy nanontany an'izany hoe manelingelina sa tsy manelingelina. Tena tsy heno io. Za tamin'ny vao nijery an'ilay izy saika hoe ty kosa ve de ho tafiditra ao le. Fa rehefa une fois izy tafiditra, tena tsy heno. Io misy miteny any Fianarantsoa misy mivarotra coupe menstruelle, sao misy jerevo tsara fotsiny a, satria matetika tsy hoe any fa matetika any Madagasikara sao de zavatra hoe tsy silicone tsara sy le tokony atsofoka any ny atsofoka any, fa ndreo kopy vy kely ireny ny atsofonareo any. Na tampon na serviette, jereo foana ny datiny. Karaha mi-coince ao, tsy manana sensation hoe lasa misokatra hafahafa be ve ny mofo kely? Tsy manana sensation mihitsy hoe misokatra be, tsy heno, de tsy possible mi-coince io, satria le efa natoroko anareo tao ny fakana anazy a. Le izy tsy inona, tsy ho atsofokareo any ambony be any iny e. Izy anie tsy any ambony be any fa mitsofoka kely ohatran'izao. Zany teneko anareo hoe rehefa mampiasa an'ilay izy nareo de normal be mihitsy a, cycle voalohany sy faharoa sy fahatelo eo nareo mbola miezaka mitady hoe ohatry ny ahoana le tena place-n'le tsy marary. Rehefa ohatra ka hoe vao ampiasa an'ilay izy nareo a, de aza ampiasao am'le mbola tsy règle iny aloha manandrana an'le izy, manatsofoka le izy, de tadiavo ny position hoe tsy mankarary an'le izy. De tsy possible mi-coince satria any ambony any tsy lavaka to de hoe makany de lavaka makany amin'ny atidoha, de any de mifarana, de tsy hita intsony, fa tsy possible mivoaka ao io. De sokirina fotsiny, tadiavina ohatr'izao, tadiavina de sokirina de vita. Lucie Randria, tsy manelingelina mihitsy sisy, maina tsara sady tsy atahorana ho i-déborde. Za aloha tamin'ny cycle-ko voalohany tena tache foana, mbola tache foana, satria tena nitady aho hoe ahoana rô zany no mahatache an'ilay izy. Natache an'ilay anahako a, natsofoko ambony be le izy, de rehefa mijery ny forme-n'ny vagin akay, de ohatra hoe eto le tokony le mamoaka le rà, de ny anahy zany mety hoe natsofoko taty ambony be taty, de le rà zany lasa mivoaka teto ambany teto, lasa teto le rà no mivoaka. Fa mila hoe tsy mitsofoka ambony be le izy. Na koa hoe mahatonga le izy misy fuite a, misy sasany a, rehefa tonga ao anatiny ao le izy de tsy mivelatra fa mijanona ohatr'izao, nefa tokony hoe mivelatra ohatran'izao le izy, fa tsy mivelatra le izy de mijanona ohatr'izao. De ny atao amin'iny ony a, rehefa atsofoka le izy, de avy eo ito tanana ito a, mitsofoka any anatiny any a, de tsapaina le molony, mitsapa an'le molony aty amin'ny sisiny ity hoe misokatra ve sa tsy misokatra. De rehefa tsy misokatra, de somary ahodina kely eto ambany eto, de sûr hoe misokatra ato ambony ato. De hanao profina SVT aho le. Ah, matahotra daholo nareo hoe tsy vita iny, fa resa aloha. Rehefa mbola matahotra aloha de aza manao. Ay, de ny conseil-ako koa, raha mbola tsy nampiasa tampon de aza miditra amin'ity aloha, satria rehefa une fois ianao tsy iny tampon iny analanao an'le tahotra. Rehefa tsy mbola nampiasa tampon a, de aza mampiasa an'ity aloha, satria tsy hoe mety hoe mbola tsy hainao manatsofoka an'le izy, fa mampiasa aloha tampon, de zay vao mampiasa tsikelikely an'ity. Fa mila désinfectant. Désinfectena foana kiny satria lalaovina amin'ny tanana rehefa sasana. Tena désinfectena manina tsy haiko, tsy vitako amin'ny tena izy. Désinfectena foana mihitsy ka. Fa zay no teneniko hoe alohan'ny andraisanao amin'ny tanana ane, de manasa tanana tsara amin'ny savony aloha e, de zay vao manatsofoka anazy. Rehefa hanala azy indray, de mbola manasa tanana tsara, zay vao manala anazy, fa tsy hoe tananao mbola voavy ny lalao tomobile, menaka tomobile iny no miditra ao. De erak'iny fotsiny ve ny raha mandritra ny 6 heures, mety hisy fuite? Tsika marina ny hevitra be hoe kay be de be le raha, fa rehefa tena jerena kay le raha tsy tena be de be akory. Eny e, misy hoe misy olona mety manana raha be de be, mety hoe misy hoe tsy, raha ohatra ka hoe olona manana flux be de be a, raha olona be raha, de zay le teneniko hoe le taille somary ngezangeza kely noho zao, taille 2 ny ampiasaina, de tsy possible amy voalohany ao misy fuite. Amy voalohany tsy maintsy misy fuite. Rehefa vao manomboka mampiasa anazy anao, de tsy maintsy misy fuite le izy satria mbola tsy hainao tsara le position. De ahoana ny raha mivaingana am'izany? Raha milatsaka ato ve, de milatsaka ato fotsiny iziko tsy de avy eo videna ohatran'le mivide tsotra fotsiny. Aleo ihany no sisa ny serviette hygiénique ka. Ah, izy a, samy manana safidiny zay mety aminareo atao, fa mizara le izy fotsiny a, zay fotsiny ny ka. Serviette hygiénique, rehefa mampiasa serviette hygiénique a, de ezao soloina foana ny produit chimique amin'ny serviette hygiénique. Efa be de be ny mpanao recherche miteny hoe atahorana be de be amin'ny karazana serviette hygiénique no misy herbicide, misy an'izany phtalate zany a, misy produit chimique be de be mihitsy sy navoakany zareo hoe atahorana amin'ny resaka fiterahana sy amin'ny resaka cancer. De mieza mitady zay serviette zay tena hoe na serviette bio arony de possible misy. Za zao ty a, ny tena nitady hoe bio mihitsy a, de nefa na serviette bio aro izy de possible misy herbicide, ohatra tam'le coton le nambolena an'le coton ngamba ohatra, de nisy pesticide nampiasain zareo na ohatra zany, de mety hoe misy karazana serviette tsy vita tsara ny hanina le izy. De zay, raha mbola tsy nanao rapport mihitsy ny arinela, de aza mampiasa an'itony aloha fa serviette tsotra ampiasaina. Ny anany izy fotoana tapaka le tady iny ny tampon, raharaha be ny sikotra so tampon inona koa zany, satria ty ny ankabeazan'ny tampon rehetrarehetra anie ka miakatra ty tady ty e, de mety hoe tampon faux, tampon le mora vidy be reny ve. Ndriamanga, za mivarotra coupe 15 000 ariary ny ray. Mitandrema ihany, tsy hoe mananona anazy aho hoe mety na tsy mety, fa jerevo tsara ny matière an'izany tampon ana 15 000 ariary zany, fa tsy any ve ny grossiste ny tampon ty raha ohatra ka, satria ny aty zao ny tampon 20 euros, 16 euros, entre 15 à partir any 15 eo no tampon. De jerevo ihany raha mahita hoe somary mora noho zay, de jerevo hoe silicone, le silicone tsara ve, matière na matière afaka na tsara ve, sao de zavatra vao mainka mankarary eo. Za vao nampiasa coupe menstruelle 5 jours zay, fa enjana be le nampiditra tamin'ny voalohany, avy eo tsy maninona amin'ny voalohany aloha le izy tena to de tsoriko aminareo hoe amin'ny voalohany le izy a sarosarotra, fa ny tokony nataoko zany, tokony hoe mbola tsy règle de efa nanandrana natsofoka an'le izy. De misy fomba fanasana manokana ve aky le kaopy kely? Le fanasana le izy, rehefa vita tanteraka ny règle, de ampangotrahana amin'ny rano mangotraka. Misy karazana coupe efa miaraka amin'ny boaty kely fanasana anazy, fampangotrahana anazy. Raha mboana maro asina mampiasa coupe menstruelle, fa mila apetraka tsara fotsiny, fa ho tena misafolitika kosa aloha e, mivide isaky ny mipipi. Ie, tena misafolitika ka. Za ndray tsy de mivide isaky ny pipi, satria rehefa mipipi a, mety hoe mipipi a, de mety mbola reniko hoe tsy feno le izy, fa rehefa feno le izy vao mivide an'le izy ah. Azo averina ve, Vanessa, le marque tsara na culotte menstruelle teo, fa tsy voaraiko noty? Tsy haiko a, fa hitako amin'ny avian'olona fotsiny a, Socup, SO a, de CUP a, de misy le marque hoe Dim iny koa, DIM. Tsy haiko raha hoe tena tsara ve sa tsy tena tsara, fa be dia be koa moa manao le izy, fa zay ny avy hitako ampiasain'ny olona hoe ohatran'ny tsara. Fanontaniana mitsangana ozy Lanto a, manao an'le culotte mena ve, Vanessa, zao, fa za vao niditra live a? Ka aloha fa ty tazako ty ny culotte menako. Mbola miandry ny bakiraro miaraka. Miandry ny bakiraroko miaraka amin'ity a, fa zay a vao natsikaritra. Tsy resaka complotiste, tsy tian'izany resaka complotiste zany, efa zay a vao natsikaritra fa tsy mbola nahita bakiraro mena afa-tsy ny hoe bakirarona mpanao foot, bakiraro sport zany, fa raha hoe bakiraro mihaja mena, tsy mbola nahita. Fa maninona? Tsy haiko. Natokana ho an'iza? Tsy haiko. Inona ny dikany? Tsy haiko, fa tsy mbola nahita. Fa raha misy mahita nareo hoe mivarotra bakiraro a le mena, mena le misy karazany loko manko le izy, le mena le nampiasainy razoky iny zany a, iny karazany loko mena iny, iny karazany iny rouge iny, teneno a, fa za mbola tsy nahita. Fa bakiraro ohatra hoe le Nike le miakatra be aty ambony aty, le menamena reny a, mety possible, fa tsy mbola nahita bakiraro miaraka amin'io a. Fa vita zay ny pub-ana kopy kely a. Miora za koa tena manontany tena hoe eno ve le fofona raha, fa za maheno foana nefa miezaka hoe isaky ny 4 heures misolo au cas où mahasoa ny hafa. Raha be raha de mandeha WC matetika, de ohatry ny mipipi rano de kelikely am'izay ny serviette avy eo. Ie, tsara, mety zay astuce zay, sady rehefa andoha ary 100 ihany mipipi to de ataovy miaraka amin'ny raha. Impiry mampiasa ky iny? 5 taona ny faharetan'ity anankiray ty. Mandritra ny 5 taona zany tsy mividy serviette hygiénique intsony, fa ty fotsiny ny ampiasaiko, de sasana isaky ny vitany cycle ray de sasana. Misy efa manomboka mivarotra any ao Madagasikara, fa ohatry ny lafolafo amin'ny vola gasy any le izy, satria ankoatra ny tena vidiny hoe 15 euros sy ny 20 euros ty, de tsy maintsy hoe maka tombony koa le olona. De iriny aina esorina isaky ny pipi tokoa ve? Za aloha rehefa mipipi tsy manala an'le izy e, satria samy hafa nge ny lavaka ivoahan'ny pipi sy le lavaka ivoahan'le hanina e. Fa ny anahy tsy asoriko rehefa mipipi. Aiza ho aiza ny ahitana mpivarotra anazy a? De eo amin'ny ohatriny eo. Tsy te hiteny anarana mpivarotra mihitsy, satria tsy fantako ny qualité ny zavatra amidiny a, tsy afaka migarantir hoe tena tsara ve a, tena le silicone chirurgical ve a. Fa raha possible mahita hoe avana avy aty ivelany mody any, de au lieu de hoe hanafatra Steampod e, hanafatra Stan Smith e, hanafatra an'ity an'ity, de andramitra hoe kopy kely hoe mba andefasana anay, fa sady tsy mavesatra ty. Soafara a, ilay culotte menstruel hitako tsara ihany, indrindra rehefa misy zavatra vonjena. Raha ho an'olona manao sport koa tena tsara. Ny anazy zao marque Intimi, fa hitako mety amin'ny voalohany ohatry ny hafahafa, fa rehefa zatra de mety. Io misy marque Intimi, fantako io marque io, fa tsy fantako hoe tsara ve, tsy mbola naheno olona ako. Isaky ny inona ny alana? De rehefa manala ve vao mivoaka le raha be de be, tsy midéborde ve? Aa ka tsy hoe rehefa manala vao mivoaka le raha be de be, fa le raha ny miangona ato anatin'ity e. De isaky ny 6 heures maximum, isaky ny 6 heures no asorina de videna. Raha midéborde izy a, de mety hoe raha be raha zany ianao ny dikan'izay, satria tsy tokony hoe hidéborde le izy raha ohatra ka. Fa matoa izy zany midéborde, de mety hoe somary be raha ianao, de le taille somary ambonimbony ny ampiasaina am'izay ngezangeza le contenant a, de tsy midéborde. Midéborde koa le izy, araka ny teneniko teo, raha ohatra ka hoe tsy mipetraka tsara sy tsy misokatra tsara ety ambony aty, fa manao ohatr'izao, de lasa tsy voataty tsara le raha. Saky mba hanafatra amindry, de roviny riny tonga? Antanio amin'ny président nareo roviny izy niala de tonga any. Andramo mihitsy ro jerena ry Vanessa, fa tsy mba ho sahy aho mantsy ka ty efa nandramako. Tsy misy effet ve le raha mijanona ao? Efa nazavaiko, avereno jerena le vidéo fa nazavaiko anareo teo le hoe inona ny mety risque am'le raha mijanona ao a. Ezahana videna isaky ny 6 heures le izy, de tsy misy risque. Resaka inona le izy ao ambony ao? Zay ve efa vita angamba le resaka e? Laura Lori, conseil aloha ny anahy, aza mba mety adalana amin'ireny, fa le serviette mahazatra de ampy re olona. Misy olona tsy ampy anazy le serviette mahazatra, de tsy maintsy mizara, fa anjaran'le olona no mijery hoe mety aminy ve le serviette mahazatra sa tsy mety aminy. Tsika zao efa 2022. Raha misy solution ve hoe mety hanoloana an'iny serviette mivongana be iny ve? Tsy alohan'ny olona mitady an'izay, fa io moa zay mety aminareo. Raha le serviette mivongana be iny ampiasainareo nareo ary moa vonona hizefatra an'iny, hivesatra an'iny. Zay fa efa ela zay ny teto, adiny firy zay ny teto, sady efa lobaty ahako. Composé rehetra ozy izy rehefa mianatra resaka fanatsofoana. Prise mâle sy femelle nareo, de any amin'ny composé rehetra, fa itsika mbola tsy mahay an'ireny, tsy afaka manao fampianarana, fa resaka fantsofohana kopy kely aloha zany zao no misy eto. I Loin efa nampiasa de tsy confortable, tena tsy à l'aise mihitsy, de najanona. Matetika hitako amin'ny cas rehetrarehetra, rehefa tsy confortable, rehefa tsy à l'aise tsara, de tsy nety ny placen'le izy. Ohatry ny tampon ihany io, tampon kely ohatran'iny, fa vao tsy hainao fotsiny ny placen'io zavatra io de marary, tena marary. Tamin'izaho vao nampiasa tampon koa tena narary. Tsy tady hivoaka ve le izy rehefa mipipi? Aa, tsy tady hivoaka le izy rehefa mipipi ka. Hay, ny astuce a, hitako, ho anareo izay efa nampiasa anazy ka matetika sarosarotra kely ny manala anazy. Tamin'ny voalohany aho zany sahirana be mitady an'le izy ohatr'izao hoe ahoana re zany hisintomako an'ity. Fa ny tena solution hitako, rehefa hividy anazy de ohatran'ny somary manena kely, de rehefa manena kely iny de ohatran'ny miaina kely ao anatiny ao, de ohatran'ny milatsaka kely ohatran'izao le izy. De iny araraotina sintomina. Saika ny astuce saika adinoko zay rehefa manala anazy nareo a, rehefa hi-pince, hitady an'le izy hoe hi-pince ohatrao, matetika manko izy somary tafakatra kely ambonimbony ohatr'izao, de somary manena kely nareo, de midina kely eto ambany eto a, de iny izy misintomina avy eo. De dimy hozy izy kalamena tsara le culotte menstruelle. Dimy hono tsara, misy olona hitako miteny hoe tsara le dimy. Farany aina, farany amin'ny firy minitra zay? Am'zay atao fohifohy am'zay afaka jeren'ny olona averiny jerena, fa raha miteny lava be eto adiny iray de lasa tsy vitan'ny olona mijery le izy any ambony any. Lucie, le fofona aloha no tena hitako mahery be, miampy fofona raha na de 2 heures fotsiny ary de henoko manitra mafana. Za koa io aloes io de perfit izy zay ngamba izy, perfit koa ny anananao an'izay. Tsy samy mihetsika mafy mihitsy aho eo akaikin'ny olona rehefa manao le serviette, fa ohatran'ny henoko misy fofona trondro maina sy fromage roquefort be zany anaty ao anelakelam-peako ao. De rehefa manao pataloha ve aky zany de ahoana? Tsy ty nge zany rehefa miakatra ao nge ty ka tena tsisy ininona herinareo e, tsy mivoaka eto akory io. Za manao sport rehefa manao an'ity tsy hainiko akory. Tampon aloha mandamina be, soloina isaky ny 4 heures fotsiny, tsy te hampiasa serviette hygiénique intsony. Mandamina be rehefa mikotrana. Tampon foana hatramin'izay no nampiasaiko, tena mandamina be le izy a. Fa zay hoe tsy maintsy soloina matetika zay. Tandremo sao de hoe mahita le izy hoe ah mandamina be de avelako mijanona ao, fa tena tandremo. Fa enjana be ny risque raha sanatria izany ka hoe ianao le ray ao anatin'ny 1160 tratran'le choc toxique, de tena hoe malemy, tsy maintsy anapahana ny tongotra, tsy maintsy. Fa zay fa jerevo miadana eo le vidéo, fa zay ny resaka kopy kely a, tsy anananareo trosa intsony ahako a, satria rehefa manao live de tenenareo indray ary le anina mbola tsy niresahan-dry, ary le anina mbola tsy nipartager-ndry. Vita zany zay ny resaka kopy kely. Tahin'i Jesosy daholy, samy ho ambinina ny zava-manasatra anareo, samy ho ambin'ny zava-manasatra. Zany fandraisako an'iny samy ambin'ny zava-manasatra manasatra iny de le fivaviana foana ny eritreretiko amin'iny. Fa samy mikolokolo ny fivaviana zany a. Ny solution zany a, raha ohatra ka hoe tena tsy hitanareo intsony mihitsy ny solution a, de misy karazana olona manao bevoka fotsiny de samy afaka. Nefany a, rehefa tsy vonona hitaiza ianao a, de io koa mbola problème be anankiray. Ka noho izany, aleo miaritra kely amin'ny kopy kely de vita. De zay.